Mitarena ny ponina ho asambava noho ny fitotongana ny vidina lavanilina. Nitatitra ny fitarainan'ny vahoaka noho izany ny depute Mamangy Norbert, izay manamafy fa tsy misy ambadika politika ny antso avy izay ataony, fa noho ny fiarovan'ny tombontsoan'ny vahoaka izay nifidy azy. Misy hatra eo amin'ny lalam-piariana lavanilina ny 500,000 ponina ny sambava, misy andraholana nefa izy ireo ankehitriny sy noho ny fitotonga ny vidin'izany vokatra izany. Ao anatin'ny andro vitsimonja dia efa ahitana fiovana be ny vidin'ny lavanilina. Mitatitra ny marary ny vahoaka ny fidy azy ary manao antsoavo amin'ireo tompony andraikitra isantsokajy ny depute Mamangy Norbert hijery akaiky izao toetra raha izao. Tagnatin'ny 3 andro tato vao maika nidiny ny vidin'ny lavanilina ambola tsy nisy ohatra izany. Tsy maintsy ataony ny fanerana tompony andraikitra amin'ny mason'ny mavam-bahoaka zahay. Eto izay dia miantso ny sain'ny tompony andraikitra jiaby amin'ity resaka lavanilina ity. Ambarany eto am-boalohany fa tsisy resaka politiky ary tsisy ambadika politiky, tsisy idiran'ny fanoerana fanjakana ity antso ataonay ity, fa milaza ny tena marary aminay izay amin'ny mason'ny mavam-bahoaka zahay ary mitatitra ny etaeta avy amin'ny vahoaka no tena asanay. Marary ny voaka ny aminay dia tsy maintsy mampita hafatra zany zahay. Mino tsy magnantera nefa zahay fa hiainanay ny fanjakana hitady vôlagna farany malaky satria vahoaka malagasy ireny jiaby ireny. Eto izay dia magnambara mijaly sady sahiragna ny voaka amin'ny faritra Sambava amin'izao fotoagna zao. Evy mpitondra fanjakana, avoatany mpamokatra lavanilina ampiakavy ny vidy. Mahafaly ny mpitondra fanjakana ve mahita ny vahoaka mijaly sady sahirana ao amin'ny toerana misy amin'izay fotoagna izao, amin'izao fotoagna izao? Tsy mpanohitra zahay ambaranay eto zany, tsisy diran'ny fanaovana politika zany. Solombavam-bahoaka zahay, ny nifidy anay ny mpambolo lavanilina, mpamokatra lavanilina, mpandrava amin'ny resaka lavanilina. Amin'izao fotoagna zao 100,000 ariary na 500,000 francs ny vidin'ny vokatra lavanilina tagnatin'ny 3 andro tato. Va 200,000 ariary na 1,200,000 malagasy izy tamin'ny afakomana. Mafy loatra io fidignana io, zay fidignana mbola tsy hita tagnatin'ny 15,000 taona tato. Tsy mitaraina fotsiny fa mitondra sosikevitra ihany koa ny depute-n'ny Sambava mba hamahany izao olana izao. Ireto ny vaolagna rosinay totoagna ny vidin'ny vokatra lavanilina izao tokony foagnana ny prix plancé $250. Fa io no mahatonga ro mpividy lavanilina tsy tonga ty amintsika mandeha mividy fa lasa mandehagna amin'ny fenena hafa. Vaolagna anankiray voalohany zay. Faharoa, tokony mena sehatra malalaka ireo mpandrava amin'ity resaka lavanilina ity ao amin'ny distrik mpamokatra izany. Mampalahelo ane ny avy amin'ny toerana fa tsy mpanao lavanilina no lasa tena misongadiny amin'ity asa ity. Marobe ny boaka avy eto Antananarivo eto, lasa nkilabao ny mpandrava agny amin'ny tany misy zahay amin'izao fotoagna izao. Tokony omena malalaka ihany koa ny mpandrava antoerana amin'ny tany misy lavanilina aby regny. Fa efatra sady farany, miantso fifampidinihana an-databatra zahay olomboafidy depute miaraka amin'ny mpandrava, miaraka amin'ny ministera tompony andraikitra sy ny fanapahan-kanatanteraka hamahagna farany malaky ity olagna ity. Nao mba fisin'ny depute Mamangy Norbert Latsantsy fa tsy misy ambadika politika velively zao antso avo ataony izao fa fanairany ireo tompony andraikitra hijery akaiky ny momba ireo mpisehatra eo amin'ny lalam-piariana lavanilina any Sambava.